Vao misy fil vao hitako. Ah, eh. Ialana tsiny a, averiko indray mandeha zany le faritra Matsiatra Ambony a. Mpifidy voasoratra anarana 395532, mpifidy nandatsa-bato 215125, ny vato fotsy sy vato maty 13082, ny vato manan-kery 202043, taham-pahavitrihana 54,39%, vato azon'ny safidy eny 155883, izany hoe 77,15%, vato azon'ny safidy tsia 46160, izany hoe 22,85%. Safidy nahazo ny isam-bato be indrindra izany tao amin'ny faritra Matsiatra Ambony dia safidy eny. Faritra Ihorombe. Isan'ny mpifidy voasoratra anarana, 80517. Ny mpifidy nandatsa-bato dia 48164, vato fotsy sy vato maty, 1179, ny vato manan-kery, 46985, taham-pahavitrihana, 59,82%, vato azon'ny safidy eny, 39477, izany hoe 84,2%, vato azon'ny safidy tsia, 7508, izany hoe 15,98%. Safidy nahazo ny isam-bato be indrindra tao amin'ny faritr'i Ihorombe izany dia ny safidy eny. Faritra Vatovavy Fitovinany. Isan'ny mpifidy voasoratra anarana, 372165, ny mpifidy nandatsa-bato, 184240, vato fotsy sy vato mady, 5277, ny vato manan-kery, 178963, taham-pahavitrihana, 49,50%, ny vato azon'ny safidy eny, 145467, izany hoe 81,28%, ary vato azon'ny safidy tsia, 33496, izany hoe 18,72%. Ny safidy nahazo ny isam-bato be indrindra izany tao amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany dia ny safidy eny. Faritra Betsiboka, isan'ny mpifidy voasoratra anarana dia 92849, Ny mpifidy nandatsa-bato, 57435, ny vato fotsy sy vato maty, 2213, ny vato manan-kery, 55222, taham-pahavitrihana, 61,86%, vato azon'ny safidy eny, 36460, izany hoe 66,2%, vato azon'ny safidy tsia, 18762, izany hoe 33,98%. Ny safidy nahazo ny isam-bato be indrindra izany tao amin'ny faritr'i Betsiboka dia ny safidy eny. Faritra Boeny. Isan'ny mpifidy voasoratra anarana 263180, ny mpifidy nandatsa-bato 152356, vato fotsy sy vato maty 5653, vato manan-kery 146703, ny taham-pahavitrihana 57,89%, vato azon'ny safidy eny 115794, izany hoe 78,93%, vato azon'ny safidy tsia 30909, izany hoe 21,07%. Safidy na nahazo ny isam-bato be indrindra izany tao amin'ny faritr'i Boeny, safidy eny. Faritra Melaky, isan'ny mpifidy voasoratra anarana 89519. Ny mpifidy nandatsa-bato 49407, ny vato fotsy sy vato maty 891, vato manan-kery 48516, taham-pahavitrihana 55,19%, ny vato azon'ny safidy eny 40349, izany hoe 83,17%, ny vato azon'ny safidy tsia 8167, izany hoe 16,83%. Ny safidy nahazo isam-bato be indrindra izany tao amin'ny faritr'i Melaky dia ny safidy eny. Faritra Sofia. Isan'ny mpifidy voasoratra anarana, 361751, ny mpifidy nandatsa-bato, 223348, ny vato fotsy sy vato maty, 4769, ny vato manan-kery, 218579, ny taham-pahavitrihana, 61,74%, ny vato azon'ny safidy eny, 169630, izany hoe 77,61%, ny vato azon'ny safidy tsia, 48949, izany hoe 22,39%. Ny safidy nahazo ny isam-bato be indrindra izany tamin'ny faritr'i Sofia dia ny safidy eny. Faritra Alaotra Mangoro, isan'ny mpifidy voasoratra anarana 352 899, ny mpifidy nandatsa-bato 173 577, ny vato fotsy sy vato maty 10 716, ny vato manan-kery 162 861, ny taham-pahavitrihana 49,19%, vato azon'ny safidy eny 110 651, izany hoe 67,94%, ny vato azon'ny safidy tsia 52 210, izany hoe 32,06%. Ny safidy nahazo isam-bato be indrindra izany tao amin'ny faritra Alaotra Mangoro dia ny safidy eny. Faritra Analanjirofo, ny isan'ny mpifidy voasoratra anarana 324 970, ny mpifidy nandatsa-bato 180 979, ny vato fotsy sy vato maty 6999, ny vato manan-kery 173 980, taham-pahavitrihana 55,69%, vato azon'ny safidy eny 134 739, izany hoe 77,45%, vato azon'ny safidy tsia 39 241, izany hoe 22,55%. Ny safidy nahazo isam-bato be indrindra izany tao amin'ny faritra Analanjirofo dia ny safidy eny. Faritra Atsinanana, isan'ny mpifidy voasoratra anarana 425 243, mpifidy nandatsa-bato 226 123, ny vato fotsy sy vato maty 11 698, ny vato manan-kery 214 425, ny taham-pahavitrihana 53,18%, vato azon'ny safidy eny 171 037, izany hoe 79,77%, ary ny vato azon'ny tsia 43 388, izany hoe 20,23%. Ny safidy nahazo isam-bato be indrindra izany tao amin'ny faritra Atsinanana dia ny safidy eny. Faritra Androy.